Ao anatin'ny fampielezan-kevitra tanteraka amin'izao fotoana izao, ka izany indrindra no antony nandalovan'ny candidat Marc Ravalomanana teto amin'ny faritra Androy nampanantena hatrany ny tenany fa hanarina izay rehetra azony atao hampanitsoana ny faritra Atsimo. Iny toerana naleko voalohany androany alatsinainy satria tena fantatro loatra fa eto amin'ity toerana misy ny Ambovombe ity, eto ny tena Carrefour ahafahana mampandrosa an'ity faritra ity. Eto ny tena tokony atao izay mampandrosa azy tsara. Ka hoy aminareo hoe androany a dia anao fanamby aminareo a, milaza aminareo a eto amin'ity toerana ity fo amoarytsika ny lalany. Amin'izay a betsaka ny taxi bus, betsaka ny tômôbila afaka an-dalana makany, tsy manao taingibe ohatra ny tsony. Ny atao hoe a élection, c'est une guerre, adiny élection. Efa miady zavatra efatra ny tsy mahatseritreretina: manana kapiteny tena mahay sady kingy. Zay le kapiteny tena mahay sady kingy. Tokony omena ho izy izy ny filaminana sy ny fanamboarana ny lalana, ka izany no laharam-pamenana amin'ity faritra Atsimo ity.